Ty Marolahy ty ma zegny misy raha mipetraka sa misy raha mitrangana sa misy raha miringiringy sa aviany magnamiamia sopapa, aviany raha ty misosa ho azy antsany. Navy ny ambatanay ry misoko sy Marolay ndraiky nao mony tsy mahay. Zany hoe Marovoay zany afaka nefatra mamokatra ao agnatin'ny taogna araiky. Voalohany varesara, varetratry, varijeby, mbô misy araiky atao dimby alitry zay koa lamôdy tafara. Reo zany ny vokatra ao anatin'ny faritra Marovoay. Marolahy eto amin'ny Point Carré miaraka amin'ny Sainte Bazar saitra ahafahanao mividy entagna ilaigna andavanandro ho an'ny fianakaviagnanao eto Madagasikara sy Mina Export mpandefa entagna amin'ny conteneur France Mada Jensen anareo ny sehatra. Anareo niany indesiko à Marovoay agny, faritra Boeny izy io, tanàna izay fantatra amin'ny famokarany vary. Fa tsy zegny koa, misy koa ny fanagnany tantara izay tegna hoe maha izy azy, eo koa ny fombafomba ndraiky ity fomba sakalava ty. Mbala tsara antsika jiaby tonga soa eto amin'ny Point Carré atsika niany ato amin'ny studio Davalt Record. I vahintsika niany azo tsy azovy zay fa Marolahy izay magnano hira vakodrazagna amin'ny fomba malagasy koa zegny. Ireo zegny sendra mandalo eto Antananarivo ke araraotintsika feky hikoragna amindreo. Ya, saotra mankasitraka anareo ato amin'ny Point Carré. Ya, tonga soa eto ny ambatako, hafaliagna, haravoagna, hiarabagna antsika kiraikiraiky izy agnatin'ny tokantragno agny. Magnano mbola tsara, finaritra magnontany akory aly havako aby e. Marolahy, ravoravo zay mandray anao, tonga soa ato aminay Point Carré. Alohan'ny hanombonomboantsika izy, mangataka zay azovy ma Marolahy zegny, ataova antsa hely kony. Mitaky hira Marolahy Marolahy ao namana Remisoko tsy de ela tsika alefaso asiantsika antsa kely zay Marolahy zay. Navo maro lay ry havako e. Zay babo sakalava moray, sakalava moray boka maro voay. Zay le sasy raporapoy, resaky jijy koa tsy ambany fagnahy. Io koa fomban-drazanay mampiavaka faritra maro voay, resaky jijy tsy azo raporapay. Anao ndraiky tsy mahay e, navy eto Marolay. Tonga soa any ambatanay, nareo jiaby ankasitrahinay, mifandahara jiaby zay mahita anay. Miarahaba baba Marolay, miarahaba antsika tsiraidray. Na vaiavy na lailay e, na magnagny na lailay. Dadivavy sy dadilay saika madinika arahabainay. Salama nareo rangahy. Maiva za malay, maiva milongo za mbola tsy mahay. Na avy eto ny ambatanay, je m'appelle la Marolay va. Eh, eh, eh. Manomboka tsara raha ty e. Marolay, boaka Marovoay, karaha fa miadiady rima aby koa izy ty e. Marolay zay koa tia andeha agny aminareo Marovoay agny, fa miala Antananarivo eto zegny, mambarimbara zay ino ma ny raha mba tsara hizahavanay hagny aminareo agny? Ya, mankasitraka anao nametraka fagnontaniagna. Marovoay, tanàgna miavaka, mahatehodia, anisan'ny tena tsara koa. Ndrindra am'zao andalam-pandrosoagna zao tena hita hoe mivoetry ary mahaliana, mahate hijery zany distrikan'i Marovoay zany. Fa ny zavatra tena misongadina sy zavatra tena misy ao aloha resaky vary. Fambolem-bary zany tena mampiavaka ny faritr'i Marovoay. Zany hoe Marovoay zany afaka nefatra mamokatra ao agnatin'ny taogna araiky. Voalohany varesara, varetratry, varijeby, mbô misy araiky atao dimby alitry zay koa lamôdy tafara. Reo zany ny vokatra ao anatin'ny faritra Marovoay. Ka raha andeha any Marovoay, ampandrosoinay tegna banobanaigny mahatamagna lahabe, mahavia mitsidiky maro anareo amy faritany jiaby. Tsara Marovoainay, maiva. I Marovoay io zegny, izy koa zegny zahagna hoe aiza ho aiza Majunga misy zo. Oh, izy koa zany magnaraka lalagna RN 4 andeha Marovoay, miala kely Amboromalandy, misy sampagna lalana 12 kilomètre zay io, mivily magnandrefagna, mitsofoky mandeha Marovoay, tegna 12 kilomètre marigny izy miala amy 12 eo jusque tonga agny Marovoay. Marolahy, anao teraka ta Marovoay, mba ambarambarà zay karakôry ny fahazazagnanao, taia anao nitombo? Ya, Marolahy zany tegna zanatany Marovoay, tao niteraka, tao nipetraka, tao nabavata, ao baba ndraiky mama, Marovoay tegna tanàgna e, tanàgnanay zany Ambovomavo, Ambovomavo commune Marovoay ville io. Tsy alavitra Marovoay, tsisy atagny kilomètre miala io. Fahazazagna moa tao amin'ny andro niaignana, tao amin'ny Ambovomavonay zany de efa tsy resaka antsasakalava ty zany tegna nandaniagna fotoagna, nandaniagna andro, nandaniagna lera be bebe kokoa tao agnatin'ny district Marovoay. Tegna tia mihira zany zaho, tia ya zay, zay dônko namintinako anazy hoe. Tena efa sakalava ty zany no dô namendragnahary zaho de andesiko am'ze andesany zaho am'ze tany tiako ampandesiny an'zaho de mankasitraka misaotra Zagnahary. Karakôry am'zay zegny anao hoe mieritreritra ataoko asako mihitsy hiantsa ty? Za zany tena tsy azoko onogno hoe ahoana fomba nahaizako izy na ahoana fomba nieritreretako an'zany fa izy fa nahay zaho fa nety nanao nagnano raha igny de fa nagnano amy tany jiaby zay niteteziny tambanimbanivolo regny fa antsa zay. Ny agnarana Marolahy, taia navian'ny agnarana io? Ya, avian'ny agnarana Marolahy zany, tegna agnarako feno zany ao anatin'ny kopia, Ramarolahy Georges. Io agnarana Marolahy io zany tsy agnarana nataotao foana fa agnarana misy antony izy io. Ka ny antony zany a, ny ahaizan'olo anazy amin'ny ankapobeny tsoriko eto, maro zany zahay lehilahy. Zay zany valo mianadahy nateraka ny babanay ndraiky mamanay. Vaiavy araiky, lehilahy fito lahy. Zay zany nahatonga ny agnara hoe Marolay, Marolay ny anako reo de fa natao Marolay de fa raikitra moa Marolay jusque zao, Marolay zany zay. Tsy mandry amin'ny ondaray moa ty ty. Ya, sorry. Ya. Antsika zao zegny mikoragna hoe magnano antsa tamy fahazazagna zegny. Izy koa hozahagna zegny le mpihira avaizo efa maro be zegny ny gadon-kira miôva, ino no nahatonga hoe nijanogno Marolahy nitana io antsa Sakalava io hatram'izao? Ya, mankasitraka anao am'zay fagnontaniagna napetrakanao zay. Ya, nahatonga ny Marolahy zany mijanogno sy nitazogno amin'ny antsa Sakalava, ny antsa Sakalava zany a, voalohany izy io zany a sômandrazagna, olobe taloha tany zany de fa izy io no nentindreo namalifaly vahoaka tam faha- tamin'ny faha tagny taloha be tagny, ke amizao zany zaho namendragnahary antsa Sakalava, zaho zany tsy hiala amin'ny antsa Sakalava, zaho zany tsy afaky hikisaka amle antsa Sakalava satria io moa efa fomban-drazagna, zaho zany hipetraka amy fomban-drazagna maha Sakalava zay satria Sakalava moa managna ny tantarany, Sakalava moa managna ny asa, zaho zany mipetraka amy Sakalava zay, de eo zany mahatonga anakahy mitana anle antsa Sakalava Amy resaka jidy zay, io koa moa ny ahaizan'ny be sy ny maro an-tegna, de ao zany, mipetraka eo tsenky aloha hatreto. Tamin'ny fotoagna nagnanaovanao le antsa, nataonao ataontsika hoe asa zegny le izy, misy fotoagna ve anao tegna hoe ravo anao tamy raha nataonao? Ya, mankasitraka e, nisy fotoagna aloha nandalovan'ny hafaliagna tegna hafaliagna mihitsy, satria ao agnatin'ny antsa Sakalava moa misy fianaragna koa izy io, karaha mianatra an-dakilasy regny, T1, T2, jusqu'à maka licence tsy haiko na maka Ino fa ohatran'izay koa zany nandalovagna tao anatin'ireny le fianaragna reny zany tena nisy zavatra maro be dingana nandalovagna, mandalo mafy, mandalo mora, mandalo hafaliagna, mandalo alahelo ndraindray, tsy magnino tsy nampiôva fa ndesigny foagna lala fa hita igny de nandesigny jusqu'à izy tonga amy Zagnaharin'ny lamozika ty zao, miarahaba Zagnahary, tonga aty amy record moa, sôragna Zagnahary tonga amy Zagnaharin'ny lamoziky raha ty. Eto indrindra antsika mikoragna record, Davalt record. Afaka zarainao aminay karakarakôry ny fanodianarô na nanombohan'ny fiaraha-miasa? Ya, misaotra anao mametraka fagnontaniagna zay tsara. Ya, ny fanodiagna tamy Davalt, voalohany aloha Davalt zanaka Marovoay koa, mipetraka Majunga, Marolahy zanaka Marovoay, mandalo Majunga san'andro tous les jours tous les jours Majunga, mifankahita teo zay, mifanena, nony amle zao mahay tam voalohany be de mifankahitavagna zany mbola tsisy gadogna io tam Davalt record, nandalo Marolahy soregna Davalt ty, ha mba nankôry koa raha ty, tsy haiko na corona iranirahanay tam fotoana zay donc maromaro sary niboaka zay, maromaro le olo nahita izy, izy zany tsy nanam-po hoe ahoana moa ty raha teneniny ty, tsy amy soratra boaka any sy taratasy fa tonga de face à face hoe alefaso hoa raha karaha zao fa irahantsika corona ira ty, eo zany fankahaizanay voalohany, gaga moa izy. Kay raha ty ozy mety atao karaha zany, tena gaga be izy e, ka le raha moa fa io moa fa agnaty tegna ato, tsy mila kahie tsy mila sitilô fa refa magnano de fa izy marigny ny atao, ke nitohy teo zany fiaraha-miasa de nisy fotoana tapaka kely zay, de ah tsy kivy, de igny koa mifanena de zao zany tonga amy Zagnahary aty, Amin'ny Andriamanitra ny lamozika donc e. Misaotra Zagnahary fa io moa e. Marigny, marigny. Anao, anao zegny tsy mampiasa cahier, tsy mampiasa stylo, nefa zegny raha io kaofa lôso fa lôso kony e, zay fa migantogantoko fo aminany, ke maro zegny zay magnontany, ky Marolahy ty ma zegny misy raha mipetraka sa misy raha mitrangana sa misy raha mirengirengy sa aviany magnamiamia sopapa, aviany raha ty misosa ho azy antsa io. Mankasitraka. Raha mipetraka, raha mitsangagna, mety misy raha magnambara, tsy hay fa io ma izy aby kabarigna zany, samy managna ny secret-nazy. Ka io zany na za miresaka aminao io zany tsy mahay, kôfa magneno raha ty, tonga feeling, tonga sentiment, afaka magnano zaho. Io antsa io amizay. Izy koa zegny tamy voalohany tagny, tsika zao boka efa maro zegny ny instrument ampiasaintsika, fa taloha tagny ino ny instrument indesigny kôfa miantsa zegny ampiasaigna? Tamy voalohany zay nagnano azy tagny moa, ta mbola ambanimbany volo, mbola tsy de nisy materiely, accordéon raiky, kabôsy araiky, makasa, zay zany kapoaka ohatran'ity zany le makasa, io zany no andesinay mandeha mitety tany, andesinay magnano tsaboraha, andesinay magnano zaka falifaliagna amy tanàgna agny, tegna magnakaiky andro 24 sur 24 eo miantsa tsisy micro, tsisy parlera fa tonga de antsa maigny, tegna mahavita ary tegna mamalifaly vahoaka, zay zany izy tamin'ny voalovonalohany tagny, tafarafara amizay moa fivoaragna nisy, oh ndao ampanatontsika fivoaragna e, nafangaro gitara, nafangaro batera, modernisegna izy zio ty fa maro olo mitsinjaka ane. Ya, Ah, fa tegna fa mankafy. maro olo mitsinjaka ane. Atsika mikoragna instrument zegny, amezantsika hely hoe namantsika re misoko ato, mba asiava morceau hely kony zay edy aminany ty edy. Zany alefaso zay morceau anao. Tegna hira. Oh eh eh, oh eh eh, oh baba ry misoko eh eh, oh baba ry misoko eh, fagnahy gamanay, tsy ataony ambany fagnahy, tsy ataony ambany fagnahy. Io le reo andokisanay, andraindrainay amin'ny amaray, kolontsainy sakalava baba, mitsidy sakady miasa mpagnaraiky mora ambany makasa, anavy dada maro baba nzaza, ia koa mihono tsy makasa e, magnambo tsy maregny zaka, nandroany vo sivanjaka. Miarahaba vahoaka maro be, reo daholo be, saika kely sy olo be ho anareo magnaraka Point Carré. Ho tous le monde daholo be, tsisy refaka miady romy mareka, bady mamidy loko miady mife, tovy resaka n'olo be, tsika tiako magnano sere. Navy ambatanay, re misoko sy marinay, ndraiky nao mihono tsy mahay. Oh babe, eh lale, oh mama, ah eh eh eh. Ialahy tsy fankahita, samy tsara amizany lika, zay tonga mandrotsy lahy mandrotsirotsy atsika. Tegna marina hoe kabary, tsanga manialy matonga zao mandoto more marandragnahary sono maseka nefa ngabo kabary, lava iezaka nagnadary vity mamboraiky natakaly vary tsika tsy mahambo baribary, manaovany marina laborary, mety atapako zoro amizanahary, teraka vola matongaly maty amizaka tegna tsisy kabary. Aba. Eva! Misaotra namantsika re misoko, zay zala raha fy e! Ino zegny ny projet miambigny zay magnarakaraka ao Marolahy? Ya, io moa angatahagna amy Zagnahary satria Zagnahary moa magnano raha jiaby, projet moa efa maro, misy mitrangatranga, fa na de zany angatahantsika Zagnahary zany, misy Zagnahary aroy, Zagnahary aty aloha ambony agny, misy Zagnahary araiky koa ny lalina moziky ty, rô zany vavahantsika mafy fa rô mahay programme-ntsika magnaraka ao fa raha io fa mialamiala ao fa Fa donc milalina na ny zao e. ambony agny zany efa tonga fa na ny ambany ato tsisy andrasagna programme ny Zagnahary ny lamoziky ty, mivavaka aminazy atsika angataka aminazy. Alohany amaripa- tsy tiany mankafy za ato fa tsy tiako ho vita fa izy edy zegny manapetra ny fotoagna fa za ndraiky misy fanontaniana valianao amy fomba tsotra, tsotra fo izy. Anao zegny koa kakazo na vodin-draha maniry zegny anao agnatignatign'ala agny, ino anao? Ya, izy koa zany kakazo na vodin-draha maniry agnaty ala agny, marolay zany? Tsy voahozongozogno, io tsy voahozongozogno mandalo rivotry, milefitry foa io fa mitraka koa, mandalo ino ranon-dalo, io voadinao bôkeo maniry koa, io zany tsy sady tsy lavo tsy tola, izy mizingizy fô. Izy koa zegny anao sakafo malagasy basy, sakafo gasigasy, ino? Efa vary eky donc e. Efa Vary. vary eky, ya, efa vary. Ino ny antony? Satria sarotra ilagna bô. Sarotra ialagna, sarotra ariagna koa. Tsy hita izy tadavigny. Lerany fa voky mety magnambela sotro zegny fa koa fa mosary mila izy koa. Ary izy koa anao zegny toetr'andra, ino toetr'andra magn- maha marolahy marolahy? Raha atao cyclone bôka izy magnapotiky raha maro loatra, tsy de tsara an, fa ataontsika de volagna maign'andro donc izy, mibalika tsara, maha te ho tia, olo jiaby mahita ravoravo, donc zay fa raha atao devola manoragn'andro izy lasa mandroba tegna koa ny fahatsarany, ke tsy maeva, ataontsika devolagna maign'andro izy, mibalika tsara, mitovy amy matsagna fogna, ya. Alohany hamaranantsika izy amizay antegna izy eky ty, ino ny hafatra azonao apetraka amy mpagnaraka anao ndraiky mpankafy anao agny? Ya, isaorantsika be anao nametraka fanontaniagna, ny hafatra zany amy namagna jiaby sy aminareo mpankafy, maro lahy zany hatreto an, tsy mitsatry mamokatra raha tsara, tsy mitsatry amoaka zaka maiva, ka manomboka mason'ny andron'ny androany ty zany mety ho avy ny tsara, ho avy ny maiva, ho avy ny hamalifaly atsika, de feno zany an, faharoa magnaraka anizay koa amindreo artista namagna misy fotoagna tsy mahadigny raha, tsy mahadigny maharary zany amy raha atao, ka maro lahy zany magnanatry manafatra hoe tsy a- tsy tonga androany androany aminao ny fanjariagna. Tsy avy nekena eke ny laza, tsy maintsy mandady tsimoramora mikisaka tsikelikely fa aza adigno fa la laza azo amy dia miadagny, miadagny koa fialany fa laza azo amy dia malaky, malaky koa fialany ka hoy zaho tsy pouvoir izy ty fa ya mangataka amy zagnahary atsika de mampagnantegna mpankafy fa ho avy tsy ho ela karazan-draha maro, ho avy raha mipetraka, mety ho avy koa Raha mitsangana. raha mitsangagna, ho avy raha tsy voahozongozogno, mbola ho avy motro be antignana zany, haa ya, mangataka amy zagnahary atsika. Nisy raha zay boka nalazalaza tamy facebook tao, oh Jody e, nisy video-nareo zay amizegny magnanatra izy mba ampodiana aminay hely kony edy izy igny zao, tandregnesako e. Ya, tsy magnino, tsy magnino Remisoko, alefatsika raha zegny satria Jôda, Jôda ty manko olo fa tsy daikan'ny balan'ny fagnanaragna. Andao Eva Jôda, eh, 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 Ega Jôda, ega Jôda, magnanatra anao zoko mahalay. Zao ny agnanatra ny any vola maray, jery amizaka manao zay ndra olo jiaby zao valany fagnahy, indrindra mponina Marovoay, district tanagnanay Majunga goba toraka anizay, na ny hariva na marandray ndra olo jiaby gaga lany fagnahy, zaka ataonao tsombako mahay tompon'olo jiaby nosorany tay. Ndra olo jiaby zaka lany fagnahy, ray aman-dreny ndra mameloko amizay. Samboarigny hariva izy io miboaka marandray, olo jiaby tegna fa gosangay, fagnahin'i Jôda koa tsy mbany mahay, pompe jiaby nosorany tay, olo jiaby fa lany fagnahy, zaka zany tsy idiran'ny marolay, ô fagnanaragna nanakay tsy hanignena anareo amin'ny hamaray ry havako e, ô ndra matanjaka anie tsy mamaly ray, anao Jôda io anao zanaka lelay, gaga aby vahoaka Majungay, indrindra babako marolay, magnino leroa anao manao an'izay? Sady ratsy jery ratsy fagnahy, ino koa idiranao amizay saiky misy kofogny misy mamay. Tompon'olo jiaby nosorany tahe zao ato gaga lany fagnahy, miala tsiny amin'ny mahalay ry havako. Ole, ah baba Joda, eka Joda, fagnanarana nanakay, raha magnaraka anao tsara, tsy magnaraka zao miala tsy tery fory zay biby fitiava baba. Majunga jiaby velona tabataba, na madinika na bavata, baka mampito ravaka, maro ny miabo anatin-draka. Tsika Majunga ty vao nahazo Koa marandraigna vao borosy matsaka, tapaka jerena zaka hafa. Navitra vao mipody lala, vao mitsaiky maveragna ara. Ngita vao mitsamara mara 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 ny ngita regny tsara. Eto ma tsika magnambara fa ny makolana managna ny tsara tsy makolokolo tsika magnambara managna adala vao telo managna ara zaka ataonao mahala mino tsara. Ela velogna Gasikara ba. Eka jota e, eka jota, eka jota. Eva! Merci! Mankasitraka be tompoko.